Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray mihaino ny tenin'Andriamanitra mandray ny hafatra tsara izany koa sakafom-panahy ho antsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 17 septambra 2024, banjinantsika ny lohahevitra manao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'i Jehovah, ry fanahiko. Hidera an'i Jehovah raha mbola miaina koa, eny, hankalaza an'Andriamanitra aho raha mbola velona koa. Amena. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Ranay izay any an-danitra ô, Andriamanitra mpampahery Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao, ny maha Tsitoha Anao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy miaro anay Ianao. Ary dia misaotra Anao izay, Tompo ô, ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao, ary ahy hijoro ho vavolombelonao koa. Midera Anao ary izahay, Tompo, mankalaza, manome voninahitra Anao, fa mendrika Anao loatra izany, satria masina Ianao. Tompo ô, mahatsiaro ny tenanay izahay, be ny fahadisoanay. Koa mifona Aminao, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay, aizanay miorina amin'ny finoana ilay Jesoa Kristy. Koa mitenena Tompo ô, fa vonon-kiaina Anao izahay, Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny epistily faharoa soratan'i Paoly amin'ny Korintiana. Korintiana faharoa toko fahefatra ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-15. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa ny fahafatesana no miasa ao aminay, fa ny fiainana kosa ao aminareo. Ary satria manana izany fanahin'ny finoana izany indrindra izahay, araka ny voasoratra hoe, Nino aho, ka dia niteny, dia mino koa izahay, ka miteny. Fa fantatray fa izay nanangan'i Jesoa Tompo no hanangana anay koa miaraka amin'i Jesoa ka hanolotra anay miaraka aminareo. Fa ny zavatra rehetra dia natao noho ny aminareo, mba hitomboan'ny fisaorana ho voninahitr'Andriamanitra noho ny fitombon'ny fahasoavana amin'ny maro. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminareo hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao, hamonjy anao koa. Mofon'aina vakiana tamintsika teo a, ny Korintiana faharoa toko faha-4 andininy 12 ka hatramin'ny faha-15 dia milaza ny amin'izay nosoratan'i Paoly ho an'ny Kristiana tao Korinto, ny amin'ny voninahitry ny lalàna noho ny fanendren'Andriamanitra ny mpino azy. Koa ny mpino miaritra fahoriana dia izao, miaina amin'ny finoana. Ny mpino miaritra fahoriana dia miaina ny finoana. Satria manana izany fanahin'ny finoana izany izahay, hoy ny andininy 12 tapany voalohany. Efa tsy zava-baovao eo amin'ny fiainan'ny mpino intsony izany ry havana ny fitondrana hazo fijaliana sy ny fiaretana fahoriana. Miombona fijaliana amin'i Kristy ny mpino, miaritra fanenjehana, mandresy ny filàn'ny nofo sy ny rehak'izao fiainana izao. Vao mainka mamelombelona ny fanantenan'ny mpino ireo zava-tsarotra samihafa mandalo eo aminy. Izany rehetra izany dia mampahatsiaro azy ny ady natrehan'i Jesoa, ny fijaliany ary indrindra ny fandreseny. Ireo zava-tsarotra samihafa ireny aza no tsikaritra fa varavarana misokatra mankany amin'ny fisandratan'i Jesoa Kristy. Ny fiainana amin'ny finoana dia isedrana zava-tsarotra samihafa, izay matetika miafara amin'ny fahombiazana rehefa ao ny faharetana, ka mitondra fandresena ny finoana. Zava-dehibe izany ry havana. Ny finoana miatrika fahoriana ihany koa ry havana dia mitondra fahasoavana ho amin'ny maro. Izany no voalaza ao amin'ny andininy 15. Mba hitomboan'ny fisaorana ho voninahitr'Andriamanitra noho ny fitomboan'ny fahasoavana amin'ny maro. Rehefa miaina tsara amin'ny faharetana ny mpino, ka manaiky hitondra ny hazo fijaliana amin'ny fanantenana, miaritra fakam-panahy, mandresy ny filàn'ny nofo, ary tsy monomonona fa misaotra amin'ny zavatra rehetra, dia tonga filamatra ho an'ny hafa. Raha sanatria kosa izy manao mpitari-bato vilam-bava ka tsy mitondra tena tsara mifanaraka amin'ny filazantsara, dia hitondra fahatafintohinana ho an'ny sasany. Fa sady mamelombelona ny finoana no mitondra fahasoavana ho an'ny hafa ny fandehanantsika mendrika ny filazantsara. Mahasoa antsika izany, nefa koa mahatsara ny hafa. Ary indrindra, manome voninahitra ilay Tompon'ny finoantsika. Ry havana, saino izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny mpino miaritra fahoriana, izay fantatray tokoa fa dia eo amin'ny fiainana isan'andro izany, izay ilaina miaina amin'ny finoana sy mitondra fahasoavana ho amin'ny maro. Mivavaka aminao izay Jesoa ô, ny amin'ny asa nomenao anay, ivelomanay. Melomanay ny ankohonanay nomenao, koa ampandreseo sy arovy mandrakariva izay manoloana ny toeram-piasana iasanay, ireo mpampiasa anay, eny izay koa izay mety mampiasa ny olona ahazoana ny fanampiny amin'ny zavatra rehetra. Mivavaka aminao izay mba ambany fitahiana hatrany ny fifandraisana eo amin'ny samy misy izany fampiasa sy mpampiasa izany eo ambany fitahianao ka ahazoana maneho ny voninahitrao. Tompo ô, omeo asa ireo mitady izany. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra dia ho sitrana izany. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjao ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo zokiolona sy misahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay tsara rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitezana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay no angatahana izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka hanome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavany, hampionona ny fonareo sy hampahery anareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.